Niarany sakafo tamin'ireo olona nasaina tao amin'ny Jospiba Ambopo Ramatoa Lantra Kotomanga solombavambaoaka vaovy tao amboribory tany faharoa teto Antananarivo renivohitra fiaraha misakafo izay natao indrindra namafisina ny fihavanana sy ny firaisan-kina. Olona misy dimanjato no nasaina Ramatoa Rakotomanga Lanto solombavambaoaka voavidy tao amboribory tany faharoa amin'ny lokony mapara omaly nandritra nisy sakafo piralaina izay nitotosaina tetsy amin'ny Jospiba etsy Ambohipo. Lanona roa sosina be zao tokoa no nakalazana araka ny fanazavana voaraitiny toerana. Sorana aloha zany an'Andriamanitra voalohany indrindra satria dia namonomono izay omaly mba fangatahana tsodrano amin'Andriamanitra ary izy koa no namaly mivavaka ka natonga anay zany nametrahany ny vahoaka ny boribory tany faharoa fitokisana ka androany izay dia nanasa isaotra anireo mpiara-miasa rehetrarehetra anireo olona rehetrarehetra izay voasolo tena manerana ny 420 fokotany ary mahafaly anay fa satria dia ahafahanay mizara sahady an'izany fifaliana izany ary indrindra ahafahanay ihany koa manohy ny asanay satria ny andrasany zareo aminay dia asa fatsikabary ka atombokay androany zany no Mariandramatoa Rakotomanga Lanto nandritra ny fotoana fa tokony arahana akaiky ny fanambaran'ny fitsarana manokana amin'ny sanan'ny fividianana na ny CES izay nilaza fa tafiditra faharoa ny tenany tamin'ny fividianana solombavambahoaka kanefa izy ny solombavambahoaka nitarika ary nitondra ny laharana voalohany ao anivony boribory tany faharoa. Ampiarina tsy ho ela kosa ny fandaharana asan'ny fampandrosoana ho iatrany Ramatoa Rakotomanga Lanto.